mihitsy mizotra amin'ny lalana mankany amin'ilay toerana faritra mbola sarotra takarina. Mizotra mahitsy mizotra milamina maka aina, maka aina, maka aina. Maraviravy mahita ireo mifamorovoro mifagnampana zavan-tany aman-danitra miaraka amin'ny fehitr'andro fa tsofotry ny masoandra ho fampiononana mpiala sarotra fandehan-tsara kobana fa mampalahelo amin'ny mahery mantrentreky mitady izay ho any tsy ahaizana ainy marary mivotravotra ny eny tadiaviny fatsantsika ny eny mandahatra e ny tany koa tsy vadiky lanitra na be ny faniriana ny finoagna fo ampitomboa fa ny sarôry mety mipody miakatra masoandro ny fo andrefa mandrantiana koa fa ny ravin-draha efa madiko toetra ny mahitso indray lasa malaza malemy tsy rano fa vovoko volamena kotro-baratra feon'onjan-dranomasina afaka tsy mitafika nefa tsy lany moako fa miadam-pinaritra filaminana meno ny tany sy ny habakabaka gidragidra tsy maharitra. Hatsaram-panahy ve sa faharatsiana no hiroso sy nandaozana ny fiainana tiana mahaliana? Mahafinaritra ny fiainana tany na dia misy fangirifiriana. Nofo hody ho lasa vovoka, ny fanahy hiverina eny amin'ny toerany, hitoetra eny amin'ilay fonenany. Izay ve ny fetra eto amin'ilay planeta tokana, amin'ilay lalana tsy maintsy izorana? Hizotra hiakatra sa hidina ny tianao lazao? Mampangina ny any amin'ny helo ve sa ilay paradisa vaovao misy kalitao? Fanetren-tena ho an'ny zanak'olombelona ny aina tsy fidiny eto amin'ity tany fandalovana na dia miaina mamy sy mikidy ny tiako horoto dia tsy maintsy eretana izay mitranga mandra-pijanon'ny fitepon'ny fo mandrakizay ary tsy maintsy ho vaky ny loha hikaroka lalandava izay mahasoa sy mahafinaritra satria tsy vita tsony raha mbola hiaritra rahatrizay rahatrizay dia tsy maintsy hisafidy hakaina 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 fa tsy savolaina satria efa kobo fa aty ambany tany anjakan'ny filaminana fahamarinana fahamasinana tiavana ny zavatra rehetra dia tanteraka ary mbola ho teraka fanindroany indray ny olona ka ny fanahy izay nitoetra tao aminy ihany no solony amin'ilay tontolo vaovao nampanantenaina azy hatrizay ary mandrakizay dia io ny fitoerana ho an'ny ambiroa sambatra sy nampanjaka ny hatsarana ary nijoro ho filamatra teo amin'ny FM mba ho tsaratsara hatramin'ny farany mba ho tsaratsara hatramin'ny farany. Hatsaram-panahy ve sa faharatsiana no hiroso sy nandaozana ny fiainana tiana mahaliana? Mahafinaritra ny fiainana tany na dia misy fangirifiriana. Nofo hody ho lasa vovoka, ny fanahy hiverina eny amin'ny toerany, hitoetra eny amin'ilay fonenany. Izay ve ny fetra eto amin'ilay planeta tokana, amin'ilay lalana tsy maintsy izorana? Hizotra hiakatra sa hidina ny tianao lazao? Mampangina ny any amin'ny helo ve sa ilay paradisa vaovao misy kalitao? Sorohana manomboka eto ny haratsiana, tamperiko ny asa manahirana, ambelako ny tabataba tsisy farany, maka aina aho, azahoako ny angovo vaovao, izorako amin'ny fiainana hafa amin'ny tampona tsy hita maso, eto am-panginana ny vento agnatin'ny fo, ny velirano jiaby natao, araka ny finoana narahina tagny amin'ny fiainana hita maso, aty misy harena an-kibon-danitra, fagnahy misy elatra mihirahira, biby tsy masiaka no tsy mavozo olo, aty ala mihamitombo fa tsy andramena, tsy mila fiara nefa malaky avy amin'ny tany andianina, tsy ilana ropilany fa afaka mitsangatsangana n'aiza n'aiza. Arivoarivo kilometatra isa-minitra ny hafainganam-pandeha tsy mihazakazaka. Imagine ka dia tonga arahaba arahaba mifanorokoroka amin'ny havanay. Ambarako tsy izy fa mbola donto dia taitra kay ara-panahy ny tontolo. Ara-panahy ny tontolo. Hatsaram-panahy ve sa faharatsiana no hiroso sy nandaozana ny fiainana tiana mahaliana? Mahafinaritra ny fiainana tany na dia misy fangirifiriana. Nofo hody ho lasa vovoka, ny fanahy hiverina eny amin'ny toerany, hitoetra eny amin'ilay fonenany. Izay ve ny fetra eto amin'ilay planeta?